Ravina malalo ny Tompo, tonga amin'ity alatsinainy 29 aogositra 2022 ity isika ka andeha tsika hivavaka. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa tonga amin'ity andro faharoa amin'ny herinandro vaovao ity ka mangetaheta anao ny fanahinay, vokiso zava-tsoa avy amin'ny teninao izay mba nanana hery sy faherezana hanaovana ny sitraponao, indrindra amin'ity herinandro vaovao sy amin'ity andro tontolo andro ity. Misaotra Jesosy teny toko nofo ô. Amen. Ny filazantsara araka Matio toko fahavalo ambinifolo andininy enina voalohany no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Matio toko fahavalo ambinifolo andininy enina voalohany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Tamin'izany ora izany dia nankeo amin'i Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe, Iza moa no lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Ary Jesosy niantso zazakely anankiray nankeo aminy dia nametraka azy teo anoloany. Teo afovoany ka nanao hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miova ianao ka tonga tahaka ny zaza kely, dia tsy hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy ianareo. Koa na zovy na zovy no hanetry tena tahaka ity zazakely ity, dia izy no lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra, ary na zovy na zovy no handray zazakely anankiray aza tahaka itony noho ny anarako, dia mandray ahy. Fa na zovy na zovy no hanafintohina na dia iray aza amin'ireny madinika ahy ireny, mino ahy ireny, dia tsara lavitra ho azy raha tonona vato lehibe kisombary ny vozony ka lentika any amin'ny ranomasina lalina izy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto ry havana dia zava-dehibe ny hatongavanao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tena zava-dehibe satria Izany no kendrentsika dia ny hahatonga antsika ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Eto aho dia torin'i Jesoa hoe, iza moa no lehibe ao amin'ny fanjakan'ny lanitra? Dia niteny izy hoe, lehibe ao amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny zazakely. Raha tsy miova tahaka an'io zazakely io ianao, tsy hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Dikany, ny zazakely dia fantatsika tsara fa miankin-doha amin'ny an'Andriamanitra. Ianao koa raha vao tsy miankin-doha amin'ny an'Andriamanitra fa mandeha irery dia tsy ho tafiditra sy tsy hiafara any amin'ny fanjakan'ny lanitra ny fiainanao fa miafara any amin'ny fahaverezana. Indro mantsy very izay lavitra an'Andriamanitra. Indro very izay mijangajanga mahafoy an'Andriamanitra ho mpanao salamo. Koa mba hahatonga anao hitoetra tsara ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, aoka ianao hiankin-doha amin'Andriamanitra, ary tsy hisaraka aminy mihitsy. Efa lazain'i Jesoa io, fa raha misaraka aminy isika dia tsy mahay manao na inona na inona. Ary eto koa misy zava-dehibe ambara fa raha miova tahaka ny zaza ianao, miankin-doha tahaka ny zaza, dia tsarovy Mahasaro-piaro an'Andriamanitra ianao. Izay manjo anao dia manjo an'Andriamanitra. Izay mino anao dia mino an'Andriamanitra. Izay mandà anao dia mandà an'Andriamanitra. Ka aoka isika tena tsy vitan'ny hoe hiankin-doha amin'Andriamanitra ihany fa tena hifamato-piainana aminy, tsy hisaraka aminy mihitsy satria izay manao tsinontsinona an'ireny mino, izany hoe mitoetra ao amin'Andriamanitra ireny dia lazainy fa mendrika asiana vato lehibe ny vozony ka atsipy any an-dranomasina. Koa mampahery anao ny tenin'Andriamanitra. Mampahery ahy ny tenin'Andriamanitra. Mampahery antsika ny tenin'Andriamanitra mba hiady ho aminy sy hifamato-piainana aminy ary tsy hisaraka aminy na amin'ny ora na amin'ny sarotra, indrindra amin'ity herinandro vaovao ity izay omeny antsika. Aoka isika Tsy saraka aminy aho fa tafasaraka aminy tsika dia mandry mihitsy. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa nabaribarinao anteto fa tsy vitan'ny hoe mila miankin-doha aminao any izay fa mila mifamatotra aminao, mila tsy misaraka aminao fa raha tafasaraka aminao izay dia tsy mahefa na inona na inona. Dia ampidiro aty anatinay izany teninao izany Tompo ô, aza avela handalo fotsiny aminay, fa aoka hamoa avy izaho teny ao anatinay, ka ho falian'ny tongotray sy fanazavana ny lalanay. Dia sitraka indray ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Fiadanana anie ho an'ny rahalahy ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavana anie ho amin'izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Dia aoka ianao hiankin-doha Aminy sy hifamato-piainana Aminy dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra ary manoatra ny mpandeha sy exas ianao amin'ny alalan'ilay diantsika dia Jesoa Kristy tsy miova mandroso anio mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.